Fatolotra ho an'ny vonian-teny miram-pirenena ary avadika ho lalàna ny fiahiana manokana ireo zokiolona sy ny manana fahasembahana nanao ny fanazavan'Andriamatoa Giry Vorandrianarisoa solombavam-bahoaka voafidy tao anatin'ny boribory tany fahadimy ao anatin'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Sosokevitra iraisan'ny solombavam-bahoaka Giry Vorandrianarisoa amin'ireo solombavam-bahoaka namany hafa ny tokony hijerena manokana ireo zokiolona amin'ny alalan'ny fampiasana ny karatra maitso sy ny fijerena manokana ihany koa ireo olona mahafanana fahasembanana araka ny tatitra nataony androany raha niona tamin'ny zokiolona teto Manjakarainy tenany. Hitantsika ny fahasahirana ny fiainana amin'izao fotoana izao, indrindra ho an'ny zokiolona sy ny manana fahasembanana, dia izay mahita hoe solombavam-bahoaka tsy izao rery fa solombavam-bahoaka maro mihitsy ny tokony ho amboarintsika ny lalàna fe ny fitantanana fiainana izy ireo, tsy ho atao fotsiny hoe fanomezana fa tena mba ho atao lalàna ny ahafahan'izy ireo manatanteraka ny zavatra ataony isan'andro ao anatin'ilay lazaiko teo zany a ny fametrahana ilay karatra maitso, ary indrindra koa mba tsy andoavan'ny manana fahasembanana rehetra mihitsy eto Madagasikara rehetra, satria sarotra ho anazy ny fiainana. Izy tsy maintsy mbola mividy fanafody, tsy maintsy mbola mividy fitaovana fahanietsika, zany rehetra zany efa lafo be ety amin'ny tany misy antsika ety, ka roarosonay izay a mba hodiniana ao amin'ny antenera, dia avy eo atolotra ny governemanta raha ohatra ka lany amin'ny fivimbeny antenera tsy amin'ity akory fa mety any amin'ny fivina manaraka zany. Nanokany ity andro ity anaovana hetsika fizarana fanomezana ho an'ny ankizy, fanomezana sakafo ary fanampiana ara-bola ho an'ny zokiolona ny solombavam-bahoaka Giry Vorandrianarisoa hetsika izay natao indrindra amin'izao akatoka ny fetim-pirenena izao. Dia didy amin'ny solombavam-bahoaka no nanalitra rendrina sy vatomamy ary mofomamy telo andreo ankizy ireo teto amin'ny fokotany fito amby roapolo misy eto amin'ny boriboritany fahadimy. Ankizy mitotaly sivinjato sy enina arivo manerana ireo fokotany fito amby roapolo atao anatin'ny boriboritany fahadimy izay nalany azy ho solombavam-bahoaka Madagasikara moa no mazotombontsoa amin'ity hetsika ity.